Fampafantarana ny tatitra ampabe maso ny nampiasana ny volam-panjakana ny taona enina ambin'ny folo sy roa arivo fito ambin'ny folo sy roa arivo no nitanterahana teto Isambava renivohiparitr'i Sava. Nitarika izany moa ny filohan'ny fitsarana ara-bola avy any Antsiranana. Ampahany any tsy hoe izay daholo no asa rehetra nataon'ny fitsarana ara-bola koa fa ampahany any zany iny a ary entina mba anampiana ireo collectivité sy ny anayako collectivité ihany koa raha ohatra no any eto amin'ny tribunal financier n'Antsiranana manokana mba hahafahan'izy ireo mahafantatra ny zavatra tokony ho ataony sy ny zavatra izay tsy tokony ho ataony mba hisian'ny fahitsiana eo amin'ny fitantanana ara-bolam-panjakana. Ny zavatra atao izany dia fanamafisana ny fanaraha-maso ihany sy fanarahana ireny recommandation izay nomen'ny cour de compte ireny no azo antoka fa hanatsara ny fitantanana ara-bolam-panjakana. Nisy moa ny fanalovana ny tatitra mahakasiky ny orinasa JIRAMA manoloana ny fototra ny olana mahazo azy sy ny mety ho vahaola. Tsindrina nandritra ity teto ihany koa ny fanaraha-maso ny fitantanam-bolam-panjakana sy ny taratasy mivondron'ny vahoaka hitsinjaram-pahefana. Manoloana izany anefa dia voalaza fa tokony ho hatsaraina hatrany ny fandoavam-bolan-kevitra sy ny fitantanam-bolam-panjakana. Marina fa ity tatitra ampabe maso taona enina ambin'ny folo sy roa arivo fito ambin'ny folo sy roa arivo izay natao teto Isambava ity dia andiany fahatelo tamin'ny tatitra nataon'ireo avy amin'ny fitsarana ara-bola avy any Antsiranana.